Ity vidéo anankiray ity zany a, tena natokako manokana ho an'i Mikolo zany ity. Tena misaotra rahalahy, tena merci lesy a. Tena hoe mafy elah a, na ara-tsaina na ara-batana. Mafy elah ara-tsaina satria n'inon'inona zavatra ataon'ny zalahy reo an'lah, mijoro foana elah. Mafy elah ara-batana satria zao, misy bandy ngeza be noho elah eny ambony terrain eny fa tsy mahavita ny vitan'lah. Zany ataoko hoe tena manao elah, tena hoe mafy elah. Eritreretinareo fotsiny hoe nisy mikolo 50 fotsiny eny ambony terrain eny, 50 an! Firifiry anefa ny isantsika eny? Aman-jatony aman'arivony. Fa eritreretinareo nisy mikolo 50 fotsiny eny ambony terrain eny. Vita ny tolona. Jereonareo amin'ireny fotsiny ny zavatra nataon'ny mikolo an, nandritra ny fanamboran'ny zandary azy. Bandy kely, kely, misy bandy efa ho valo miezaka misambotra an'ilay ry fa azonareo. Eritreretinareo nisy bandy 50 ohatran'iny fotsiny. Vita ny tolona. Merci lesy a, tena mankasitraka. Mankasitraka. Zay, zay ny azoko ny azoko ambara.